Ry Antananarivo sy ny manodidina, vaovao mahafaly lehibe! Indro ny fanavotana sy ny fanantenana ho anao. Ho anao marary, mijaly noho ny aretina, ho anao vesaran'ny olana sy ny adim-piainana ka mila ho kivy sy hamoy fo, ianao ampahorian'ny herin'ny maizina, famosaviana na karazana fanahy ratsy, indrindra ianao maniry ho afaka amin'ny fahazaran-dratsy sy ny fahotana. Fitoriana ny filazantsara lehibe ho tontosain'ny Fiangonana Jesosy Mamonjy manerana an'i Madagasikara, foibe Ankorondrano, ao amin'ny Coliseum Antsonjombe, ny sabotsy 1 jolay 2023, manomboka amin'ny 9 ora sasany maraina. Iarahanao amin'ireo mpanompon'Andriamanitra manana ny hosotr'Andriamanitra manokana, hisy koa ny hira fiderana mahafinaritra sy mampahery. Fotoan-dehibe andraisanao famonjena, fanasitranana mahagaga, vahaolana, fandravana ireo herin'ny maizina izay nampahory anao hatramin'izay. Hisy vavaka manokana ho anao, tsy misy vidim-pidirana.